Faly miarabantsika rehetra indray amin'ny anaran'ny tompo a mahatratra ity alahady voalohany amin'ny volana marsa 2024 ity. Ny fanahy masin'Andriamanitra no nitarika antsika ary ny tompo ny nanasa antsika ho amin'izao fiombonana masina izao azaontsika mandreny teniny ary azaontsika manandratra vavaka koa mametraka eo amin'ny zay matery ny fontsika rehetra na inona izany. Misy fotoana telo sosona zay mitambatra amin'ity alahady ity. Dia ny voalohany dia ny isan-taona ny sampana vehivavy kristianina zay ankalazaina indray mandeha isan-taona ary dia androany ny anatanterahana zany ka dia izy ao anatin'ny sampana no mandray anjara amin'ny fanimpom-pivavahana zany amin'ny liturjia. Faharoa dia androany koa no anatanterantsika ny fanateram-bokatra. Tsy vokatry ny SVK akory io fa vokatry ny fiangonana ary dia sika rehetra no mandray anjara amin'izany ho mariky ny fankasitrantsika ny tompo noho ny fitahiny sy ny fanambinany antsika rehetra. Ary farany dia misy ny fandraisan-tanana ny namantsika anankiray izay tsy afaka nanatrika ny fanokanana dekona tamin'ny ray volana no ny asa ka dia androany no anatanterantsika ny fandraisan-tanana ho dekona an'Andriamatoa Antsa Rasamuel. Dia ampitomboana amintsika rehetra ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Petraka isika.
Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Mitsangana amin'ny fiangonana. Iarahantsika miventy ny salamo 720 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 4 ary aorian'izay dia iarahantsika miredona ny hira 170 hoentsika midera sy mankalaza an'Andriamanitra. Jehova ny fahazavako sy famonjenahy, iza no atahorako? Jehova ny fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza no angovitako? Raha manatona hihinana ny nofoko ny ratsy fanahy, izay fahavaliko sy rafilahiko, dia izy ihany no tafitohina ka lavo. Na dia misy atokony mitoby hiady amiko aza, tsy atahotra ny foko. Na dia misy ady miatra amiko aza, dia toky ihany aho. Zavatra ray loha no nangatahako tamin'i Jehova, izany no tadiaviko. Dia nitoetra ao tranon'i Jehova amin'ny andro rehetra iainako, mba ho faly mijery ny fahasoavan'i Jehova sy mandinika ny tempolony. Jesosy mpanjakana Hiaraka iombom-bavaka isika. Ry Andriamanitra Ray, Zanaka ary Fanahy Masina, tafavory eto amin'ny ity tempoly ity ny mpianakavy ny finoana, satria nasainao mba hiangona, hideranao no ny fitahintso rehetra natobakao teo amin'ny fiainanay, ka mahatonga anay velona trapamonjena, mahatratra ity andro ity, ary avelanao anatonanao, mba haneo ny fankasitrananao, hiaino ny teninao, ary hanandratra vavaka mboraka eo aminao ny mahatery anay rehetra.
dia rainay ianao no ny fahatsaranao izay entinao miay sy miaro anay, no ny herinao entinao mitay sy mitantana anay, ary ny fitiavanao izay azonanao anay ka azonay antoka fa tsy misy masaraka anay amin'ny fitiavanao na inona eto amin'izao tontolo izao. Natokanay koa ity alady ity ho fananteram-bokatra anehonay ny fankasitrahananao no ny soa be dehibe nataonao, ko omeo anay fo mahay mankasitraka sy maneho izany amin'ny fomba hita maso. Amin'ity andro anio ity koa dia mankalaza ny isa-taona ny sampana vehivavy kristianina eto amin'ny fiangonana. Avaozy indray amin'ity alady ity ny risipo ny vehivavy rehetra eto amin'ny tafo, anompo anao sy katsaka mandrakariva ny fanjakanao sy ny fahamarinanao eo amin'ny fiainany sy ny fanompony. Anio koa dia mbola andray tanana ny diakona namanay izay nofidianay ary tendrenao anampy ny mpitandrina eo amin'ny fiandrasana ny ondrinao zahay. Hatreo izany fandraisan-tanana izany ary taio ny mpanomponao mba havokatra be sy miaritra eo amin'ny fiangonanao. Ary omany koa ny foamampanay anay Andriamanitra mba azahoanay mifantoka amin'ny fahatsiarovanay ny fanoloran-tenanao Jesosy Kristy, ka dia mbola anasanao anay anio indray ilay latabatra aminao. Dederainay ianao ray, zanaka ary fanahy masina, no ny asanao marobe anomezanao fitokisana anay sy ny fitahianao ny olonao mba hitombo hatrany amin'ny fanoloran-tena sy ny fanompoana madio sy ankasitrahana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, lohan'ny fiangonana. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Zao tsika dia eno ny sitrapon'Andriamanitra indray ho amin'ny fiangonana amin'ity anio ity. Matoki an' Jehova amin'ny fonao rehetra, fa aza miankina amin'ny fahalalanao, maneke azy amin'ny alehanao rehetra, fa izy andamina ny lalanao. Iaraka iondrika tsika hivavaka amin'Andriamanitra. Ry Tompo Andriamanitra io, Andriamanitra fitiavana ianao, ary dia manoloana an'izany fitiavanao anay izany, Tompo, ka mbola atsarovanay koa androany ny teninao izay zarainao aminay, Tompo, hanambaranao ny sitraponao. Tompo, dia menatra sy mangahy ahy izahay, Tompo, fa tsy tanterakay izany teninao izany. Tompo, miantso anay ianao mba hatoky anao amin'ny alehanay rehetra fa tsy handeha araka n'izay fahalalanay. Mba hanankina aminao ny alehanay rehetra, Tompo, fa ianao no handamina ny lalanay. Nefa, Tompo, dia mahatsiaro izay fa isan'andro dia tsy tanteraka akory izany sitraponao izany, fa impirimpiry izay, Andriamanitra, no mbola laim-panahy hitady foana izay handeha araka ny fahalalanay, fa tsy mitoky aminao. Impirimpiry izay, Tompo, mbola lavo anatin'ny fankam-panahy, fa tsy manankina, Tompo, ny fiainanay eo aminao izahay, fa mbola mivezivezy etsy sy eroa. Nefa ianao, Tompo, mampanantena anay fa ianao no andamina ny lalanay. Koa menatra izahay, Tompo. Very hevitra ary izahay, Tompo, satria noho ny fahadalanay, noho ny tsy fanatanterahanay ny sitraponao, dia efa niala teo aminao izahay, efa nivily lalana izay, Tompo, koa dia
ankehitriny izay matsiaro fa nanalavitra anao. Kanefa ianao Tompo dia Andriamanitra fitiavana rehefa nanolotra ny zanakao Jesosy Kristy ho maty hisolo toerana anay. Ko anio izay Jesosy eo dia miandrandrana talao aminao izay mifona aminao izay Tompo ka mamelà ny elokay mpafantatray fa diso teo anatrehanao zahay. Miaraka ny fiangonana irirainay be famindrapo mitalao aminao zahay mamelà ny elokay. Diovy zahay ho afa-pahotana, sasao zay mba ho afa-keloka ary avaozy ny fanahinay mba ho vonoka nompo anao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatahanay aminao. Amen. Eo am-pitsanganana no andraisantsika ny famelan-keloka izay tononona ho an'ny fiangonana. Hoy ny Tompo aminao, raha velona koa aho, hoy Jehovah Tompo, dia tsy sitrako ny hahafatesan'ny ratsy fanahy, fa ny alan'ny ratsy fanahy amin'ny lalany mba ho velona izy. Izao tonga amin'izao tontolo izao fahazavana, mba tsy hitoetra ao maizina izay rehetra mino ahy. Ko anao izay nibebaka marina tokoa, voavela ny elokao noho ny anaran'ny masina. Miderany Tompo. Amen. Setrin'izany dia raha antsika manao ny hira fa 527 araka ny efa voatondro. Voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra. Mipetraka ny fiangonana.
sy ny tanora koa mangataka ny mpandray anjara anatony ety. Je vous invite à la prière. Seigneur, merci pour ce privilège que tu nous as donné pour en apprendre plus sur toi et ta parole. Aide-nous maintenant à t'écouter et que ton Esprit Saint puisse nous aider à appliquer ce message que tu vas nous donner aujourd'hui dans notre quotidien. Merci Seigneur. Amen. Déjà, bonjour. Le message d'aujourd'hui va porter sur les moments où tout semble un peu plus sombre, ou les moments où on a peur, où on est dans des difficultés. Mais aujourd'hui, je ne vais pas vous parler directement. En fait, je vais vous laisser avec une petite vidéo qui va vous parler de ce sujet-là et qui va vous raconter une histoire. Je vous invite à bien écouter et à bien rester concentrés, que ce soit les petits et les grands. Et voilà, je vous laisse. Laissez-moi vous raconter l'histoire d'une petite fille appelée Julie. Un soir d'hiver, le vent soufflait très fort dehors, la pluie frappait contre les fenêtres et l'orage grondait. Toute la famille de Julie était à la maison. Puis soudain, clac! Toute la maison fut plongée dans le noir. La télévision et les lampes s'étaient éteintes. Même le petit voyant de la cuisine avait disparu. Le père de Julie dit alors: « Ne vous inquiétez pas, ça va revenir, c'est juste une panne d'électricité. » Tout le monde partit alors se coucher. Au milieu de la nuit, Julie se réveilla. Elle avait soif et elle appuya sur l'interrupteur de sa lampe de chevet. Mais rien, la lumière ne fonctionnait toujours pas. Sa chambre était plongée dans un noir profond. Elle ne voyait pas bien ses propres mains. Son cœur a commencé alors à battre un peu plus vite. Les bruits de la maison lui semblaient différents. Le vent paraissait plus fort. Elle posa un pied par terre, puis l'autre. Elle avança doucement vers la porte, puis sortit de sa chambre. Mais le couloir était si sombre, les murs semblaient si loin, le chemin vers la cuisine qu'elle pensait connaître, si bien lui semblait si difficile. Apeurée, elle murmura alors: « Papa ?» De l'autre côté du couloir, son père, qui l'avait entendu, dit d'une voix calme: « Je suis là, Julie. » Quelques secondes plus tard, son père arriva vers elle. Il n'y avait toujours pas d'électricité. Son papa ne pouvait pas rallumer la lumière, mais il se pencha vers Julie et lui dit doucement: « Donne-moi ta main. » Julie tendit alors sa petite main et son papa la serra fermement. Le couloir était toujours noir, la cuisine était toujours dans l'obscurité, mais Julie n'avait plus peur. Elle marcha, non pas parce qu'elle voyait le chemin, mais parce qu'elle faisait confiance en son papa qui la guidait. Parfois dans notre vie, c'est pareil. Il peut y avoir des pannes, des moments où tout semble s'éteindre. On ne comprend pas ce qui se passe, on se sent triste, on se sent inquiet, on a l'impression d'être dans le noir. Si quelqu'un marche dans les ténèbres sans avoir de lumière, qu'il place sa confiance en l'Éternel, qu'il s'appuie sur son Dieu. Marcher dans les ténèbres, c'est avancer sans voir, mais faire confiance à Dieu.
c'est tendre la main. Dieu ne rallume pas toujours la lumière tout de suite, mais il dit « Je suis là ». Et quand on s'appuie sur lui, même si la nuit continue, la peur diminue. Parce qu'avec Dieu, on ne marche jamais seul dans l'obscurité. Amen. Tonga eo amin'ny fiainonany tenin'Andriamanitra isika izao, koa mangataka ireo mpandray anjara hiakatra ity ary ataontsika ny hira ny teninao Andriamanitra. Mivavaka isika. Ry Andriamanitra Tompo, tsara loatra ny teninao, ary ny teninao dia mampahery anay. Satria ny teninao no mitondra fahazavana ho anay. Ny teninao no mampianatra anay ny fahamarinanao ka hahatonga anay olom-baovao ao aminao. Koa mangataka ny fanahy masina izahay, hanokatra ny fo amam-panahinay, handraisanay ny teny, ary hahatakaranay izay tianao holazainao aminay anio. Ary ireo mpanomponao izay hamaky sy hitondra ny hafatrao Tompo ao dia fenoy ny fanahy masinao, hanambara izay sitrakao. Koa mitenena Tompo araka ny fombanao fa mihaino izahay vahoakanao. Amin'ny anaranao masina nanaovanay ny vavaka. Amen. Amaky ny soratra masina isika, izany dia hitantsika ao amin'ny Isaia, toko 7:10, ny 1:1 ka hatramin'ny 7. Isaia, toko 7:10, 1:1 ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Iza no ny fanambarana natao taminay, ary iza no nampisehoana ny herin'ny Tompo. Naniry toy ny solofin-kazo madinika teo anatrehan'ny Tompo ilay mpanompony, naniry toy ny fakakazo mitrebona eo an-tany karakaina. Tsy nanana endrika na bika nanitona antsika izy, na koa hatsaran-tarehy haniriantsika azy. Notsiratsiraina sy nolavin'ny olona izy, lehilahy tototry ny fahoriana sady ilomam-pijaliana, tahaka izay tsy tia kojerena akory. Eny, notsiratsiraina izy ka tsy mba nahoantsika. Nitondra ny arentsika tokoa izy sady nivezatra ny fahoriantsika, saingy isika no ny hevitra azy ho ny fahaizin'Andriamanitra izay nikapoka sy nampihitry azy. Kanefa voalefina no ny helontsika izy sady no torotoroina no ny fahadisoantsika. Ny famaizana antoky ny fiadanantsika no niatra taminy, ary ny ratra nahazo azy no nahasitrana antsika. Isika rehetra dia tahaka ny ondrina ny, fa samy efa nandeha tamin'ny lalantsika avy, ka nahatra ny Tompo tamin'ilay mpanompony avokoa ny vokatry ny fahadisoantsika rehetra. Nampahoriana ny mpanompony Tompo, nefa nanetry tena ka tsy nolobava akory, tahaka ny zanak'ondry entina ho vonoina sy tahaka ny ondry vavy eo anatehany manety azy, eny tsy nolobavy akory izy. Nosamboriny izy dia noelona mafy ary novonoiny,
ka tamin'ireo mpiala-belona aminy, iza moa no mba nieritreritra ny nanjo azy, fa nofongorona teo amin'ny tany velona izy, ary ny elikumy mpiray firenena aminy no kapoana azy ho faty. Nokasaina iray fasana amin'ny olon-dratsy izy, izany mpanompon'ny tompo izany, kanefa teo anivon'ny mpanan-karena no nandevenana azy, satria tsy nanao ratsy akory izy ary tsy nisy fitaka teo am-bavany. Ho tohizantsika ny tenin'ny soratra masina. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny Petera voalohany, toko 2, 1:5 ka hatramin'ny 7. Petera voalohany, toko 2, 1:5 ka hatramin'ny 7. Amin'ny anaran'ny Tompo. Manatona ny Tompo ianareo mba ho tahaka ny vato velona voarafitra ho trano honenan'ny fanahy masina, ka hiara-manao fisoronana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Fa izao no voalaza ao amin'ny soratra masina. Indro aho mametraka vato fehizoro ao Tsiona, dia vato voafidy sady sarobidy, ary izay mino azy tsy mba angahy ahy. Ny mahavato sarobidy azy dia ho anareo izay mino, ka ny vato ny laviny mpanao trano no nanjary vato fehizoro. Ho an'izay tsy mino kosa dia vato mahasolafaka sy vato mampianjera izany. Solafaka tamin'io vato io izy ireo satria tsy manaiky ny tenin'Andriamanitra, sady ny ho solafaka raha teo no nanendrena azy ireo. Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina, vahoaka natao fananan'Andriamanitra, mba hitory ireo asa lehibe vitan'Andriamanitra izay niantso anareo hiala tamin'ny haizina ho any amin'ny fahazavana mahagaga. Amen. Kitsangantsika tompoko handray ny filazantsara. Iaraka maki ny filazantsara tsika tompoko izany dia hitantsika ao amin'ny Lioka toko 7:20 ka hatramin'ny 9:20. Lioka toko 7:20 ka hatramin'ny 9:20. No feperan'i Jesosy mafy anefa ireo mpianany tsy ilaza izany na amin'iza na amin'iza, sady nampiany hoe tsy maintsy hijaly mafy ny zanak'olona ka ho lavon'ny olona sy ny lohandohan'ny mpisorona ary ny mpahay lalàna dia ho vonoina ho faty. Nefa hitsangana velona amin'ny andro fahatelo. Ary hoy Jesosy tamin'ny olona rehetra, raha misy te hiara-dia amiko dia aoka handany tenany ka hitondra ny azy fijaliana isan'andro ary hiaraka amiko. Fa izay te hamonjy ny ainy no hahavery azy, ary izay hafoy ny ainy noho ny fitiavany ahy kosa no hahavonjy azy. Fa inona ny soa azon'ny olona raha eo ampelantanany avokoa izao tontolo izao, kanefa ny tenany very no na hitondra faisana? Na iza menatra ahy sy menatra ny teniko, dia ho menatra azy koa ny zanak'olona rehetra, ho avy amin'ny omban'ny voninahiny. Dia ny voninahitra ananany ray sy ananany anjely masina. Hotahina ny tompoko ny teny izay voavaky. Eo am-piomanana andraisantsika ny tenin'Andriamanitra dia ataontsika ny hira izay efa voatondro.
na iza mandeha amin'ny maizina ka tsy manana fahazavana, aoka izy atoky ny anaran'i Jehova sy iankina amin'Andriamanitra. Ny fanahy mason'Andriamanitra hitari-dalana antsika, azahoantsika miala amin'ny aizina ary mandeha amin'ny fahazavan'Andriamanitra kosa. Petraka isika. Ry havana, hitatsika tamin'ny lasa fa ny hoe mandeha amin'ny mazava dia mandeha araka ny tenin'Andriamanitra. Zany hoe ny olona tsy manana ny tenin'Andriamanitra dia mandeha amin'ny maizina, mitsapatsapa manara-drindrina tahaka ny jamba hoy ny soratra masina. Hitatsika koa tamin'ny lasa fa ilay mazava tonga teo amin'izao tontolo izao dia tsy iza fa Jesosy Kristy izay miasa eo amin'ny tenantsika ary miasa eo amin'ny tenany dia ny fiangonana zany. Fa hoy ny ambaran'ny soratra masina, asany isika, asany izay nohariana vaovao tao amin'ny Kristy, fa ny olona ao amin'ny Kristy manko dia olom-baovao, mandeha amin'ny fiainana ao amin'ny Kristy, fa tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Mba haninona? Mba handehanantsika ao aminy toy ny nandehanany koa, ka mamaka tsara sy miorina mafy ao aminy ary tafatoetra amin'ny finoana. Efesianina 2:10, Korintianina 2:5-7, Kolosianina 2:2-9 sy 7. Hitatsika ao anatin'izany fa ny olona izay manaiky iasan'Andriamanitra, ny fiangonana izay manaiky iasan'Andriamanitra dia mandray ny fahazavana. Fa rehefa mandeha kosa amin'ny fomban'ny olona, amin'ny fomban'izao tontolo izao, amin'ny fomba mahazatra, dia manjary mandeha amin'ny maizina, mitsapatsapa. Mety mahita irika ihany, mety mahavita soa ihany, saingy koa mahavita ratsy. Mifangaro ao, ary zay ny atao hoe maizina ao amin'ny Baiboly. Tsy hoe maizina tsy ahitana ninninona, fa maizina satria mifangaro ao ny tsara sy ny ratsy, mifangaro ao ny maizina sy ny mazava, mifangaro ao ny an'Andriamanitra sy ny an'izao tontolo izao. Zay no hitatsika tamin'ny lasa. Androany kosa dia mijery lafiny anankiray indray isika, ny amin'izany asan'ny mazava eo amin'ny fiainantsika izany. Le texte d'aujourd'hui nous amène à nous rappeler la démarche du Christ. Cette démarche que nous devons suivre si nous voulons vraiment accueillir la lumière et marcher dans la lumière. Dans sa lettre aux Philippiens, Paul rappelle: ayez en vous cette disposition qui est en Christ. Ce que le Christ a fait n'est pas seulement une œuvre qui nous fait du bien, mais ce qu'il a fait est un exemple pour nous, pour que nous suivons, pour que nous agissions comme lui, pour que nous supportons ce qu'il a supporté. Mazava isika, mandeha amin'ny mazava isika, rehefa mahatsapa fa hay izao tontolo izao ka feno aizina, hay izao tontolo izao ka mandiso fanantenana, hay izao tontolo izao ka mamitaka, ary dia mitoky kosa amin'ny anaran'Andriamanitra sy miankina amin'ny teniny isika. Ary zany ny lalan'ny fahazavana izay atoro ny tenin'Andriamanitra amintsika indray androany. Jésus s'est humilié, s'est abaissé, et il a servi durant son séjour sur terre. Et nous aussi, à son exemple,
nous devons avoir à cette disposition à s'abaisser, à s'humilier, à servir plutôt que d'être servi, à chercher l'intérêt des autres avant le sien, vivre l'amour divin, c'est-à-dire aimer comme Dieu nous a aimés en Christ. Mais souvent, notre inclination humaine nous conduit à chercher notre intérêt avant celui des autres. Notre bien avant le royaume de Dieu lui-même. Est-ce que dans notre manière de montrer aux autres notre foi et notre attachement à Christ, ce qui nous attire, ce qui nous domine, est-ce que c'est l'exemple du Christ ou la pensée humaine seulement? Or, le Christ est venu en tant qu'être humain pour être lumière du monde. Et l'évangile de Jean le dit, il est à l'origine de tout ce qui existe. Et en lui était la vie, et cette vie qui vient de lui éclaire tous les hommes. Il est notre lumière. Il est notre guide, il est notre référence. Et pourtant, dans le livre d'Ésaïe que nous venons de lire, cette lumière n'avait ni apparence, ni éclat qui attire. Il était méprisé, abandonné des hommes. Il a souffert. Et le texte dit même qu'il était habitué à la souffrance. Pourquoi il s'est comporté ainsi? Pour deux raisons. La première, parce que la lumière qui vient du ciel est différente de la lumière dont nous avons l'habitude de voir ici sur terre. La lumière vient d'en haut, est une lumière qui n'attire pas, est une lumière qui ne brille pas comme on le veut, mais c'est une lumière qui brille à la manière de Dieu. Et la deuxième raison, c'est que cette lumière qui vient d'en haut est appelée à briller dans les ténèbres, ou plutôt, cette lumière éclaire tous les gens, tous les hommes qui se sentent être dans les ténèbres. L'Évangile nous dit que Jésus n'est pas venu pour les saints, S-A-I-N. Il est venu pour les malades, il est venu pour les pécheurs, il est venu pour ceux qui sont dans les ténèbres. C'est pour ça qu'il est venu, mais pas pour nous renforcer dans les ténèbres, ni dans les mauvaises manières, mais pour nous y arracher et nous donner la lumière d'en haut. Et c'est pour cela que l'apôtre Paul s'est écrié, pensez aux choses d'en haut, mais pas aux choses d'en bas. Nahoana moa ny tompo no niaritra fahoriana tahaka izany. Ho amin'ny fikatsahana ny tsara ho antsika. Ho amin'ny fikatsahana ny tsara ho an'ireo izay milona ao anatin'ny ratsy. Nahoana ny tompo no niaritra fahoriana mba hahatonga kosa ny fahoriany hitondra antsika ho amin'ny fiainana dia ny fiainana mandrakizay. Raha izany tokoa azy, ahoana no tokony andraisantsika ilay mazava avy any ambony?
amin'ny alalan'ny fieketsika fa ratsy zao tontolo izao sy ny filany. Mandalo zao tontolo izao sy ny filany. Amin'ny fieketsika fa ny tena mazava, ny tena fahamarinana, ny tena fiainana, dia tsy avy amin'ny ezaka ataontsika eto amin'izao tontolo izao, fa avy amin'ilay fanomezana maimpoana nidina avy any an-danitra. Tsy foto-kevitra io, tsy doctrine io, na idée philosophique, tsy fombafomba io, na fanao ety ivelany, fa personne io, Jesosy Kristy. Jesosy Kristy velona, miasa ao anatin'ny olona no mitondra ny fahazavana. Noho izany tsy azontsika teneny ohatrohatran'izao le fahazavana, na tahatahaky ity le fahazavana, na angamba ohatran'izao le fahazavana. Tsy azontsika faritana amin'izany fomba izany ilay mazava, tonga monina ao amintsika dia le Immanuela. Fa na isika manana azy, na isika tsy manana azy. Izay ihany. Ary izay manana azy no isehon'ny voninahiny. Izay manana azy no mampiseho ilay mazava izay entiny. Omaly dia nivory tany Marsay, ny mpino tety amin'ny tapany atsimo. Nandinika mikasika ny FPMA. Ahoana ity FPMA ity, ahoana no andehanany. Mba azahoany mijoro ho tena fiangonana ira Kristy. Dia voalaza tao anatin'izany fa matetika eto amin'izao tontolo izao, ary indraindray ao amin'ny fiangonana akory azy, ny famaritana ny maha-isika antsika dia ny ataontsika, ny asantsika. Inona moa izy? Izy le mpiasa ny anina, izy le nanao an'izao, izy le nanao an'itsy, etc. Zany hoe nanjary ilay ataon'ny olona no mamaritra ny maha-izy azy. Fa no marian'ireo izay nitondra ny fampianarana, fa tsy zany kosa ao amin'i Jesosy, fa ny maha-isika antsika na ny fizina dia ao amin'ny fanahafantsika ny Kristy sy ny fandehanantsika araka ny Kristy. Ka raha tsy velona ao amintsika Kristy, ninona ataontsika dia tsy misy heviny zany, tsy misy dikany ao anatrehany zany. Ary ampatsirovin'ny Kristy zany hoe maro no avy amin'izany andro zany. Anao amiko hoe efa nanao zao tamin'ny anaranao zay, efa nanao asa lehibe tamin'ny anaranao zay, nanao asa mahagaga tamin'ny anaranao zay, inona no efa tsy nataonay? Dia lazaiko aminareo marina hoy ny Tompo, tsy fantatro ianareo hatrizay, mela amiko ianareo zay mpanao meloka. Ry havana, tsapanao ve? Hitanao marina tokoa ve? Fa ity zao tontolo izao ity dia anjakan'ny aizina. Ka ilay tena mazava dia tovozina ao amin'ny fananana ilay mazava tonga teo amin'izao tontolo izao, Jesosy Kristy. Anananao ve Jesosy? Velonao aminao ve Jesosy? Maminao ve ny teny ambarany sa indraindray mampaladilady ny sofina? Na koa aza makivy? Indraindray aza andosirana? Fony mbola kely zay dia izao ny zavatra hitanay fony kely. Rehefa tonga ny fotoanan'ny fitoriteny, tany amin'ny fiangonana nisy anay izany taloha, rehefa tonga ny fotoanan'ny toriteny, mivoaka ao tokotany anao dia feno lehilahy be dehibe ao. So aloha lehilahy dôly mialatsiny fa tsy manana ny vehivavy, magaga koa hoe manina moa ny vehivavy no tsy mivoaka. Fa feno lehilahy be dehibe ao manoko ny resaka sy mifoka sigara. Tsy tiany le tenin'Andriamanitra. Mandreraka azy le tenin'Andriamanitra ka dia any amin'ny fifohana sy ny resaka any izy no mahita izay heveriny fahazavana, saingy ao amin'ny maizina ihany izy na izany aza. Jesosy Kristy ilay modely. Ary nantsontsika hanahaka azy araka ny tenin'ny Paoly hoe aoka hanahaka ianareo tahaka ny hanahafako an'i Kristy. Zany mihitsy. Ny fanahafantsika an'i Kristy teo amin'ny fiainany, teo amin'ny fandalovany tety, araka ny tenin'ny Paoly hoe aoka aminareo zao saina izao zay tao amin'ny Kristy Jesosy koa. Ny fandehanantsika
makatahaka ny Kristy teo amin'ny fiainana, izany no ahafahany mazava mitarika atsika ho amin'ny lalan'ny fiainana mandrakizay. Dans le texte que nous avons lu tout à l'heure, l'apôtre Pierre dit « Approchez-vous du Seigneur afin qu'il vous transforme et vous donne le pouvoir d'être enfant de Dieu, comme Jésus. Ainsi, vous serez des pierres vivantes, pas des pierres mortes. » C'est quoi les pierres vivantes? Ce sont des pierres qui bougent, qui œuvrent, qui ne peuvent pas rester comme ça devant les devoirs, devant les exigences de Dieu et devant la situation du monde. Des pierres vivantes, enlevées de la terre de la perdition pour être dans le royaume et à l'image du Christ, apporter la vie en abondance et la vie éternelle à tout ce qui nous côtoie. Jésus-Christ a dit, si quelqu'un veut me suivre, qu'il porte sa croix et me suit, en portant cette croix, mais non en se débarrassant d'elle. Jésus-Christ est le chemin, et la croix est notre part, notre héritage. Elle nous permet de suivre le Christ en supportant ce qu'il a supporté et en recevant de lui l'allègement de nos fardeaux, comme il a dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donne le repos. » Le repos et la lumière, si on lit bien le livre de la Genèse, c'est ce que Dieu a créé et a mis devant Adam et Ève dans le jardin d'Éden. Nous sommes appelés à être dans cette ligne de conduite afin que notre vie reflète la lumière d'en haut, mais pas la lumière du monde. Est-ce que vous croyez en cela? Est-ce que vous êtes prêts à être cette lumière dans ce monde plongé dans les ténèbres? Ou est-ce que vous voulez être une autre lumière, mais une lumière humaine, une lumière créée ici-bas et qui va cacher la lumière qui vient d'en haut? Bien sûr, notre réponse est non, parce que nous croyons en Jésus-Christ. Nous croyons en celui qui est venu et qui dit « Je suis la lumière du monde. Et celui qui marche avec moi ne connaîtra jamais les ténèbres, mais qu'il est la lumière. » Et lui, il nous envoie. Vous êtes la lumière du monde. Alors montrez cette lumière. Ne cachez pas cette lumière. Jésus est cette lumière. Ce n'est pas une doctrine. Ce n'est pas une philosophie. Ce n'est pas un ensemble d'idées. Ce n'est même pas un projet. C'est une personne. Montrez cette lumière. Va porter Jésus-Christ, la lumière du monde, dans un monde plongé dans les ténèbres. Que ceux qui ont des oreilles pour entendre écoutent ce que l'Esprit dit à l'Église. Amen. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina, ahatonga anareo ho fahazavana eto anivon'izao tontolo izao, satria velona ao aminareo ilay mazava tonga avy any an-danitra de Kristy Jesosy, izay inontsika, izay tompointsika, izay arahintsika, ary mbola hitsenantsika amin'ny fifaliana amin'ny fotoana izay voatendriny ho amin'izany. Matoky ilay niantso anareo, izy hatanteraka izany ho an'izay matoky azy. Amen. Petraka isika.
fenoanao nasukumite mahitany azavanao satria fenoanao ny vavakora miteny mitory ny asandao ny tanako ny tongotro ho setry ny afatra izay vao norenesintsika teo dia eo am-pitsanganana no rahantsika manambara ny fanekempinoana faharoa. Isika mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao ny lanitra sy ny tany ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita, ary an'i Jesosy Kristy tomponay zanaka natokan'Andriamanitra nateraky ny ray ny taroan'izao rehetra ny mazava avy amin'ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amin'ilay ny zavatra rehetra, izy no manarino izao tontolo izao. Noho ny amintsika olombelona sady famonjenantsika, dia nidina avy amin'ny tany an-danitra izy, ary natao ny fanahy maso tanofo avy tamin'ny
isika ny fanahy masina topo sady mpanomehay izay amin'ray sy ny zanaka ka itsara nasiana lazaina miaraka amin'ray sy ny zanaka izy dia niteny tamin'ny vavampamina ny mpaminany isika ny fiangonana iray masina miolona amin'ny fanambaran'ny apôstôly ary manerana izao tontolo izao isika manaiky ny batisa iray famelan-kery sady manantena ny fitsanganany maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Mba iray latabatra aminy fanehoana ny fahasoavany amin'ny fanatrehany antsika ary ny fanavaozany ny fitahiana ho an'izay rehetra matoky azy. Manao ny hira voatondro isika dia mangataka ny dekona mba hiakatra ety. Asandrato ny fonareo eo amin'ny tompo. Aoka ho deraintsika ny tompo Andriamanitra. Entiko tompo ray masin'Andriamanitra mandrakizay mahefa ny zavatra rehetra. Mety tsy mahavonjy ny soranay ianao amin'ny fotoana rehetra sy amin'ny toerana rehetra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay izay tianay sy nanolo-tena monjy anay. Amin'ny alalany koa ny deran'ny anjelin'ny fiandriananao. Sy tsaon'ny fanapahana sy ny fahefana rehetra anao amin'ny tahotra ary iarahan'ny fiangonana an-danitra sy ety an-tany miderany anaranao amin'ny fiobiana. Ary izay koa ankehitriny tompo dia miara-manandratra ny feonay aminy ka mifanajana lehibe no deranay hoe Masina, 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 ry kristianina malala, aoka angina eo anatrehan'ny fanatrehan'ny tompo isika. Ary iaino sy eritreritra tsara, ny teny voatahiry, milaza sy mitantara ny amin'ny nanorenan'ny tompontsika izao fanasana masina izao, izay ankalazaina araka ny teniny mandra-piveriny ray any amin'ny rano lanitra aka ny olombovonjy. Jesosy Kristy tompontsika tamin'ny alina izy namadiana azy dia nandray mofo. Ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka ho izy, tia ny tenako izay omena ho anareo, izao no ataovy fahatsiarovana ahy. Dia araka izany koa ny kapoaka rehefa ninana dia ho izy, ity kapoaka ity nilay fanekena vaovao amin'ny rako, izao no ataovy fahatsiarovana ahy, na oviana no misotro ianareo. Fa na oviana ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny. Mipetraka ny fiangonana. Araka izany afatry ny tompo izany dia aoka hatsiaron'ny tompo isika. Ary indrindra hahatsapa ny fanatrehany ka dia mangataka ny dinan'ny fanahy masina hanazavatsika sy taridalana antsika. Mivavaka isika.
misaotra anao zay ary Andriamanitra rainay tompony lanitra sy ny tany fa noho ny famindramponao aminay mpanota mahatra dia nomenao ny zanakao lahy tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fanana fiainana mandrakizay. Ankehitriny rainay any an-danitro ndreto zay manao teo anatrehanao ny fahatserovana ny fahatongavany zanakao olona, ny fijaliany sy ny fahafatesany, ny fitsanganany tamin'ny maty ary ny fifonany mandrakizay ho anay ka dia miandry sy mitalao ny fiverenany ray izahay. Ankehitriny koa raha eo aidino ny fanahy masina mba hameno ny fonay ka handraisanay ny tomponay amin'ny finoana velona amin'izao izy manatona anay amin'ny alalan'ny fanasana izao. Fa ny fanahinao masina no arinao, amelomanao, anamasinanao ary anomezanao anay ny zava-tsoa rehetra miaraka ny fiangonana. Ry Jesosy Kristy Tompo, izay izay tonga eto anatrehanao mba ionona mbatapaka maso mangataka aminao mba haraisinao aminao tahaka ny santinao. Ampianary fankaty tahaka ny fitaovanao izay arak'izay amanana fiangonana masina manontolo ny fionona misy fifaliana aminao dia ianao zay miara-mazaka amin'ny ray sy ny fanany masina hatramin'ny tamin'ny indrindrakao izay. Ary satria zanakao zahay dia sahinay ny miara-manonona ilay vavaka tsara indrindra nampianariny zanakao anay manao hoe rainay oa zay vao masina eny alanao tonga eny ny fanjakana atao any misitakonao zay tiany tany tahaka ny noana iny zay ary sahazo ary mamelany elikay tahaka namelanay zay mely ay ary zay mitondra ny amin'ny fakamalana ka manafana ny matsy fanao fanjakana e ary ny voninahitra ay aka hitsangana ny fiangonana. Ny mofo zay vakitsika dia firaisana amin'ny tenany Jesosy Kristy tompontsika. Fa isika rehetra zao na dia maro ary samy hafa azo dia tena iray ihany satria samy nandray avy tamin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapoaka ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana amin'ny rano Jesosy Kristy tompontsika dia ny ranony fanekena vaovao izay nalatsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka ary hahatonga antsika koa ho loharanon'mpamelan-keloka. Hoy ny tompo, iny rehefa mitsangana eo ambaravarana ka mandondona, raha misy mihaino feo ka mamono varavarana dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Raiso Jesosy ho ao am-ponao ary hiara-misakafo aminao amin'ity fanasana ity. Hoy ny tompo, avy efa voavoatra avokoa zao ny zavatra rehetra. Manao ny hira zay efa voatondro itsika, le Seigneur nous a aimé, be mahafantatra li dia mba mira mafy zay mahay dia afaka manaraka ny tsy mahay. Ao amin'ny andininy voalohany ihany mety tsy mahay ny sasany, fa rehefa tonga amin'ny andininy faharoa maika fany amin'ny fahatelo sy fahaefatra dia efa mahay isika ary dia inona fa aredina be ny hira rehefa tonga any amin'ny andininy fahatelo. Ataontsika izany dia zaraina ny mofo sy ny kapoaka ary zay mahazo dia mba mipetraka mba hitany dekona zay tsy nahazo. Mahazo mipetraka koa ny tsy paray fanasan'ny tompo.
afaka hitsangana ny mparay fanasan'ny tompo. O Jesosy Kristy raiso ano, ity ny tenako izay omena ho anareo, zao no ataovy ho fahatserovana. Hoy koa Jesosy Kristy tompo sotroinareo rehetra ity fa ity no rako, dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka. Zao no ataovy ho fahatserovana. Jesosy Kristy tompontsika izay voaomby tamin'ny hazo fijaliana ka nitsangana tamin'ny maty, nefa nanome anareo ny tenany sy ny rany, izay nanavotany anareo tamin'ny fahotana rehetra. Izy ene, ampahery sy aro anareo amin'izany amin'ny finoana marina, ho fiainana mandrakizay, dia aminareo ny fiadanana. Ataontsika ho fisaorana ny hira fahenina amin'ny 266. Fifalian'ny tompo ka ho tanteraka ny fifalianareo rehetra. Mipetraka isika. Ny mpitandrina sy ny komitin'ny FPMA Toulouse dia mbola faly miarabantsika indray ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy lohany fiangonana sy tompon'ny asa. Toy izao indray ny asa mandrarasa ny fiangonantsika. Vaovao nasionaly ny fifanana SAPKNPL ny manaraka eto anivon'ny FPMA dia tarihin'ny révérend docteur Setra Solondraibe filohan'ny FPMA amin'ny alarobia izao amin'ny 8 ora alina amin'ny alalan'ny Zoom toy ny mahazatra ary mitondra ny lohahevitra hoe la transfiguration du Christ. Qu'est-ce qu'a ni repensé la FPMA? Tout ce sont mantsara ni etsika lehibe repensé la FPMA tany Paris-Marseille au Mali. Ny solotena vitsivitsy isika nandeha tamin'izany ary mbola omenantsika ny fizarana momba izany ao aoriana fa efa afaka jerentsika ao amin'ny YouTube ny extrait vitsivitsy ka ny mot de recherche hoe repenser la FPMA no ahitana izany. Toy izao ny vaovao eto amin'ny faritany mbola fanentanana ihany ao amin'ny Zakabe Grand Sud. Ny farafisoratana anarana ao amin'ny Zakabe Grand Sud izay ataony Sabotsy 20 sy ny Alahady 20 Martsa any a Sainte-Tulle dia mifarana rahampitso 2 Martsa. Mbola patsiahivina fa ny sarandasy dia afaka aloha in-3 metaona ary mikasahaka kara ny fiangonana raha feno 20 isika koa mbola manentana antsika rehetra ho tonga maro. Riny fanompompivavana dia mbola misy mandray ny fisoratana anarana. Patsiahivina koa fa mikatona ny fiangonana rehetra raha manerana ny FPMA amin'ny fotoana io ho fanehoana ny fiombonana. Toy izao indray ny vaovao mikasika ny Tafo Toulouse. Ny famangina ny fianakaviana navelany tompoko vavy Rasoaganivo dia ho tanterahina amin'ny Alahady 15 Martsa.
Vaovao avy amin'ny sampana tanora kristianina. La STK Toulouse vous donne rendez-vous le vendredi 6 mars à 19h30 au Vieux-Temple pour son vendredi des jeunes intitulé « Moi, moi, moi ». C'est une occasion pour s'édifier autour du thème de l'orgueil conduit par le verset dans Proverbe 29, verset 23. Pour rappel, les VDJ sont ouverts à toute l'Église sans distinction d'âge. Alors, nous vous attendons nombreux pour partager ce moment avec nous. Fifandikana, ny fifandikana manaraka iraisany eto amin'ny FPMA dia atao amin'ny alahady 8 martsa herin'ny anio. Koa ny antsika FPMA Toulouse zany dia ao aorian'ny fanompoam-pivavahana fidirana faharoa. Vaovao avy amin'ny sampana tokopira feno mazava. Donne-lui et que ton cœur ne lui donne point à regret. Car à cause de cela, l'Éternel ton Dieu te bénira dans tous tes travaux et dans toutes tes entreprises. La chorale Feu de Mazav est heureuse de vous annoncer leur Vukacha de cette année 2026, les empanadas parties. Nous vous proposons 2 choix salés, saveur burger et poulet poivron, et 2 choix sucrés, pommes spéculoos et poire chocolat. Les empanadas seront fondus par lot de 5 pour un montant de 10 € et contenant le même type d'empanadas. Vous aurez la possibilité de récupérer vos commandes lors du culte de Pâques ou le dimanche suivant, le 12 avril. Donc, vous pouvez dès à présent vous approcher du stand à la sortie du culte pour passer vos commandes et espérons vous voir nombreux. Fivorimbe. Atonisika anatrika ny fivorimbe izay atao any amin'ny Vieux-Temple ny alahady 12 martsa ho avy izao. Amin'ny fotoana io no andiniantsika ny tatitra moraly sy tatitra ara-bola 12 ny fiangonana sy ny tetikasa ary ny teti-bola 4 koa entaniny sika ho tonga maro fa zava-dehibe ny fanatrehantsika izany. Vaovao mikasika ny trano fiangonana, levons-nous et bâtissons. En complément des dispositifs de soutien financier pour le projet Chan Fiengunana, vous pouvez toujours vous procurer la tirelire pour le Chan Fiengunana à la sortie du culte, qui est vendue à 7 €. Komitiny Zobili faefapolo taona, aoka izay nampianarina ny teny ahafohy zava-tsoa ho an'izay mampianatra. Fa ny mampandreny fiangonana, fa misokatra ny fanangonana izay fohitsika ho amin'ny tsangam-bato fiara mitentina 20 000 € ho fanamariana amin'ny fomba hita maso sy tsapaitanana ny fankasitrahantsika ny asa fitandriaman'ny pasteur Élisée nandritra izay 40 taona izay sy ho fanamariana ny fandehanany isotro ronono. Azontsika tao ny miverimberina amin'izany hatramin'ny 30 septambra 2024. Hitantsika eo amin'ny solaitra manjelatra ny roy afana miditra amin'izany. Misy ihany koa ny stand KJ40 mialoha sy ao aorianan'ny fanompoam-pivavahana anangonana ireo tsangam-bato maro samihafa kasaina tolotra. Ankasitrahana sahady ny fahalalan-tanantsika arak'izay ananantsika. Ary ambonin'izany dia ho fitondrantsika ambavaka ity fankalazana ity ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Tsarovy fa izay manome amin'ny fifaliana no ankasitrahan'Andriamanitra. Tsy misy ny étude biblique amin'ny talata satria mbola fialan-tsasatra izao. Mikasika ny permanence kosa dia misy ny talata amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 4 ora tolakandro fa tsy misy ny alakamisy. Araka ny fandaminana ny tompona anjara amin'ny fanadiovana ny trano anio dia ny sampana lehilahy kristianina sy ny sampana vehivavy kristianina. Ka toy izao ny diarintsika manaraka. Amin'ny alahady 8 sy 12 martsa dia fanompoam-pivavahana fidirana indroa miantaona amin'ny 8 ora sasany sy amin'ny 12 maraina any amin'ny Vieux-Temple. Misy ny fivadikana ao aorianan'ny fidirana faharoa zany ny amin'ny herin'ny anio. Amin'ny alahady 12 martsa dia fanompoam-pivavahana fidirana iray ao amin'ny Vieux-Temple ary ao amafisina kely ao aoriana ny ora. Alahady 7 martsa fanompoam-pivavahana famaranana ny Zakabe Grand Sud mikatona ny fiangonana ary manaraka amin'ny YouTube izay tsy afaka mandeha. Sotra antsika nahatra hatramin'ny farany ary voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Mbola manatitra ny fiarabanantsika rehetra. Araka ny fanaontsika dia arabaina manokana. Ireo vahiny sendra mandalo miara-mivavaka eto anio
na koa ireo zay tonga ka hitoetra eto Tolozy. Raha misy antsika ao anatin'izany dia angatahana mba hitsangana tompoka azafady. Dia faly zay miarahaba anareo tonga soa eto amin'ny tafo FPMA Tolozy. Raha mijery anareo kory sanatria hoe ite andrefy na hitazatazana fa te aneo aminareo ny firarintsoa ny fiarabana tonga soa ary misaotra indrindra manaiky hiaraka aminay amin'izao fanimpom-pivavahana izao. Ny fiteny moa dia hoe ny tavandralahy mandranitra ny tavandralahy ka dia nampahery anay tokoa ny arahanareo nanompo ny tompo tamin'ity fotoam-pivavahana ity. Dia mitsodrano anareo zahay. Ny Andriamanitra ny fahasoavana ny atanteraka soa ny antony natongavanareo eto na hitoetra nareo na andalo. Ary izy mbola ndrotsaka ny fahasoavany mandrakariva ametraka ny fifaliany ary ny fiadanany anapaka ao am-ponareo na oviana na oviana. Dia tsarovy fa na oviana na oviana nareo no mandalo na mitoetra eto misy toerana ho anareo eto amin'ny FPMA Tolozy. Misaotra indrindra tompoko. Mahazo mipetraky nareo. Fanaontsika koa miarahaba ny zokiolona izay nahatratra ny tsingeritaona naterahany tamin'iny volana febroary iny. Dia anankiray ny zokiolona ao anatin'izany dia Ramatoa Rakotondrina Joséphine. Raha eo ianao dia angatahana mba hitsangana tompoko. Raha tsy eo moa dia mety manaraka amin'ny alalan'ny fahitalavitra ka dia niafatra avy amin'ny fiangonana manontolo anao dia araka ny Salamo 7:20. Eny tokoa fahasoavana sy famindram-pona anaraka amin'ny andro rehetra iainako dia toetra ao an-tranon'i Jehova andro lava aho. Tamin'ny andro izay nanoratany Davida ity Salamo ity dia nisy tokoa ny tempoly izay itoeran'Andriamanitra ary dia satrin'i Davida mitoetra ao anatin'izany. Fa ankehitriny kosa amin'izao andro ny fanekena vaovao zao ny fontsika ny tempolin'Andriamanitra itoeran'Andriamanitra. Ka raha miteny ny mpanao Salamo eto hoe hitoetra ao an-tranon'i Jehova andro lava aho dia ny dikany izy Andriamanitra mihitsy, izy tompo mihitsy amin'ny alalan'ny fanahy masina ny monina ao am-ponareo ary indrindra monina ao am-ponao Ramatoa Joséphine, onina ao am-ponao ary onina ao am-ponao andro lava. Dia maniry indrindra ho tratry ny ela indrindra homban'ny fiadanan'ny tompo. Mbola hivavakintsika. Tompo Andriamanitra misaotra anao zahay no ny zokinay ray aman-dreninay no tahinao ka nahatratra indray ny tsingeritaona nahaterahany tamin'iny volana lasa iny. Fitahinao zany, famindram-po sy fahasoavana lehibe zany. Ka dia miara-faly aminy zay ary miara-misaotra sy manome voninahitra anao aminy. Tompo tsara indrindra ianao nefa nitahy azy tamin'izay fotoana lasa rehetra zay. Isaorana ianao zany, ankasitrahana ianao zany. Ary mbola mitotro ambavaka azy zay mba omenao azy andro lava feno fiadanana ary indrindra fitahim-panahy avy eny ambony ka hatanteraka ny fifaliany amin'ny zavatra rehetra. Dia misaotra mahatanteraka ny fandrintsoa rehetra izay tononona ho azy mipololotra avy amin'ny namana, avy amin'ny havana ary indrindra avy amin'ny mpiara-mivavaka. Dia raina ny anaranao ray zanaka ary fanahy masina. Amen. Dia ho tahin'Andriamanitra indrindra ianao zany raha mare ity na manaraka izao fanimpom-pivavahana izao ny fiangonana manontolo dia miraro soa ho anao tahin'ny tompo. Amen. Zao dia tonga amin'ny 10 minitra ny trano mangataka ny tompony anjara roso amin'izany. Dia mbola hafaly mandrakariva ary havana miaraba amintsika amin'ny anaran'ny tompo ary mitondra ny tenin'ny komity ny trano fiangonana. Maro no azo ambara amintsika androany ary mahavariana ny fitantanan'ny tompo fa raha ny en'ny toritenitentsika dia nandre anisan'ny namarika manokana ilay hoe Jesosy Kristy velona monina ao anatintsika no ilay mazava ary manazava antsika ihany koa izy. Ao anatin'izany ry havana raha nijory teto tamin'ny volana lasa izahay nilaza tamintsika fa betsaka ny vina izay miandry antsika eto amin'ny FPMA Tolozy amin'ity taona ity. Ary ao anatin'izany dia misy ny fametrahany olona ara-pahamehana izay ny fampidinian'ny komity, ny komity ny trano fiangonana ary eo koa ny komity ny jobily dia mahavariana ny fitantanana. Tsaroantsika tsara
ny lohahevitra entin'ny fiangonana miaina mandritry ity taona ity dia ny hoe mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao hitantsika ao amin'ny Isaia fa 7:1 zany ho an'ny komitiny Jobily dia fa-10 taona dia araky ny hita ao amin'ny Koritiana voalohany 5:10 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'ny tompo fa ny fahasoavan'Andriamanitra na toy izao ary ny trano fiangonana dia nisy fa fantatsika tsara ary naverimberina tamintsika matetika ny hoe habiter, cohabiter, accueillir dia tafaombona ao anatin'izany ny nolazaina tamin'ny toriteny araka ny nambara teo dia voninahitra ao an'Andriamanitra ririany fa tsy tonga foana ny zavatra rehetra fa Andriamanitra tokoa mandamina ny fiainan'ny fiangonantsika ary anatin'izany ihany koa dia entanina indrindratsika mandritra ity taona ity amin'ny alalan'ny fanetsikatsehana rehetra alohan'ny etsehantsika amin'ny asa dia ny finoana no etsehantsika voalohany ary ny fiainana ara-panahintsika ary izany indrindra no mitondra ary mitaonantsika mba hifantoka mandrakariva amin'ny tompo anatin'izany dia apetratsika amin'ny tompo mandrakariva ary havana ny vina rehetra izay miandry ny fiangonantsika ary tsaroantsika tsara tamin'ny nandraisan'ny birao ny fiangonana ny fitenenana tamin'ny AG tamin'ity volany ity dia misy ny fametrahana laharam-pahamehana raha tadidintsika tsara priorisation eo ny adidy sy ny rakitra izay toizantsika mandrakariva ary eo ihany koa izay ataontsika ho à court terme ny lazantsika azy ny vina momba ny komitiny Jobily ny mpitandrina Elize André miandra izay tanterahantsika hatramin'ny volana Oktobra ary manaraka eo ihany koa ny vina trano fiangonana izay anentanana antsika rehetra mandrakariva izay afaka andray anjara. Betsaka fandraisana anjara azontsika tao an'izany ary isaorana ny tompony ahafahantsika mandroso misy ny tirolira izay no zaraina tamintsika ary nambara tamintsika tamin'ny Antsipria nandritra ny avaram-patana farany teo dia mitoy izany ary efa nilazaina tamin'ny raharaham-piangonana mbola misy tavela ao ary misokatra trano ny stand raha hitodiana manokana ary havana ny avaram-patana izay nitanterahantsika tamin'ny takarivan'ny 7 febroary lasa teo izay andihan'ny faharoa moa nitanterahantsika dia araka ny teny frantsay hoe mbola ho avy ny manaraka jamais 203 ary mbola hitoy izany dia fantatra fa efa tena tsindrin-daontsika enin'nytoyany fa zao aloha ny projet tirolira dia nozaraina tao efa fantatsika loatra izany eo ihany koa ny nafahantsika ny fampizara ho anatina antoko kely maro samihafa groupe maromaro afaka mifandinika tao anatin'izany ary nisy ny fizarana ara-panahy afahantsika ny fantoka tao anatin'ny thème izay nilazaina teo habiter ary indrindrandrindra cohabiter ihany koa izay diniantsika amin'izao tapataona voalohany izao dia manaraka izany zaraina amintsika ihany koa ny fandrosiny araka ny toebola satria araka ny fantatsika dia maty ny finoana raha tsy misy asa ary mila miasa isika ao anatin'izany dia misaotra an'Andriamanitra fa mandroso ny asa amin'ny fiangonana ary toizantsika sy tanterahantsika amin'ny finoana izany ny ezaka vitantsika tamin'ny farany volana janoary teo hatreto dia 219 286 € mitoy araka ny nambara teo ny fandraisana anjara ary entanitsika hanoy fa voalohany indrindra hitondram-bavaka ary hanatrika ny hetsika rehetra izay karakaraina ny nolazaina ihany koa dia hisy ajustement ny objectif financier lazaintsika izay satria betsaka ny vina miandrantsika amin'ity taona ity ary apetratsika amin'ny tompo ny fanatanteran'izay ny rehetra izany ny dingana manaraka ihany koa moa dia ny mécénat ao anatin'izany dia isika hery velona rehetra izany hoe ny fiangonana ray manontolo no etsehana ary angatahana andray anjara ny fandraisana anjara voalohany angatahana amintsika ao anatin'izany dia izay rehetra mahafantatra olona afaka ho mécène na andian'olona na entreprise dia angatahana anatiny eo amin'ny standiny trano fiangonana fa andray ny anarana izay omenareo ny olona izay tompon'andraikitra eo amin'ny stand izay ny dingana voalohany aloha ary manaraka misy ihany koa ny etsikitsika manaraka izay ionantsika rehetra misy ny cellule de prière amin'ny fafito ny volana mars tadidintsika tsara angamba tamin'ny AG ny FPMA farany teo nazavaina tsara fa tsy cellule de prière ny trano fiangonana fotsiny izy io ary amin'ny manaraka ary dia holazaina amin'ny raharaham-piangonana mihitsy ary tsy mety tsy eto anatin'ny mihita ny trano tsony fa cellule de prière ny fiangonana ao anatin'izany no hitondrantsika mbavaka ny vina rehetra
eto amin'ny fiangonana na trano fiangonana na ny fankalazana ny taonjobily mpitandrina ny fiainan'ny fiangonana rehetra dia angatantsika ao anatin'izany. Teny voninahitra ao an'Andriamanitra rery ihany. Araka ny nambara teo moa zany dia mbola misy asa koa izay tanterahantsika anio dia ny fandraisan-tanana ny namantsika izay efa voafidy ho dekona saingy tsy afaka tamin'ny voalohan'ny volana febroary teo ary dia anio no natanterahantsika ny fandraisan-tanana azy. Mangataka ny solotenan'ny loolona mba hiakatra ety ary dia mangataka koa an'Andriamatoa Antsa Ra Samuel mba hiakatra ety. Ry havana malala androso amin'ny fandraisan-tanana ny namantsika izay tsy afaka nanatrika ny fanokanana tamin'ny iray volana noho ny antony arak'asa. Ny fitsipika moa dia mametraka izany ataontsika hoe fahazona mandray tanana azy amin'ny fotoana hafa rehefa voamarina tsara ny tsy fahafahany. Ka dia voafidy anao ny asan'ny dekona eto amin'ny fiangonana niaraka tamin'izy 320 mianada izay fahitantsika tamin'ny ray volana Andriamatoa Antsa Ra Samuel. Koa dia mangataka aminao zay rahalahy mba anonona ny fanekena izay ilain'ny fiangonana amin'izay rehetra dekona ao aminy. Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana dia manaiky aho fa azoto hivavaka sy hamaky ary hianatra ny soratra masina, hizara sy hampiasa izany koa amin'ny hafa. Ho naman'ny mpitandrina ka hiara-miasa aminy amin'ny fahazotoana eo amin'ny fiandrasana ny ondrin'Andriamanitra sy ny fiarovana ny fotom-pinoana FPMA toy ny batisa tokana sy ny fanekem-pahasoavana. Hitandrina tsara ny filaminan'ny fanompom-pivavahana eo am-piangonana sady hamonjy ny fivoriana rehetra arak'izay farany azoko atao. Anaja sy andefitra amin'izay hevitra tapaky ny maro sady aro lalandava ny firaisan'ny fiangonana tsy ho simba. Anao izay azoko atao amin'ny fandavorarian'ny fiangonana ny adidin'ny rehetra ara-bola. Hitaizan'ny kristianina anao vaindondra raha ny asa iombonana amin'ny sinôda sy ny fampielezana ny filazantsara ny ivelany. Hitandrina ny ankonako azoto amin'ny fanompoana an'Andriamanitra mba tsy ho ny tenako ihany no marika alain'ny fiangonana tahaka fa izy ireo koa. Ary ny herin'Andriamanitra no iankinako hatanterahako izany rehetra izany. Marina moa fa na dia vaovao eto amin'ny tafo Tolozy azy izy dia efa dekona tany amin'ny tafo FPMA Bordeaux ary izany no mahatonga azy raisy tanana fa tsy tokanana intsony fa efa vita teo aloha ny fanokanana azy. Andriamatoa Antsa Ra Samuel noho izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina dia mandray tanananao zahay mba ho dekona amin'ity fiangonana ity ka dia mahereza sy mahatanjah ho aminao mandrakarivany ny Tompo. Amen. Dia tononona aminao ny fiadanan'ny Tompo. Andriamanitra loharan'ny fiadanana ane hatonga anao vonika anao ny asa soa rehetra mba hatanterahanao amin'ny sitrapony ka ataony ao anatintsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ane izay sitrany ho an'i Jesosy Kristy ny voninahitra mandrakizay ary ho antsika kosa ao anatin'ny fiaraha-miasa ampirahalahiana ny fiadanan'Andriamanitra. Amen. Dia mandehana amin'ny fiadanan'ny Tompo sy amin'ny herin'ny Tompontsika. Amen. Dia isika mitehaka koa mariky ny fandraisana azy. Ny fotoana izay anaterana ny vokatra sy anatazana ny rakitra isika izao ry havana.
marina tsara fa vokatry ny fiangonana zay tanterantsika isa-taona ny atao an'io ary marika hita maso aneontsika fantahy antsika ny tompo raha tsy nitahiny ianao a dia aza manome fa raha nitahiny kosa ianao a dia aoka aseonao amin'ny fifaliana ary indrindraindrindra amin'ny fahalalan'ny fo izany mariana fa ny vokatra ny tatazana mialoha amin'ny alalan'ireny kitapo ireny ary aorinan'izay a ny rakitra no tatazana amin'ny fanatazan-drakitra dia ataontsika mpanataterana an'izany a ny ira 5:7 marina tsara fa ilay valopom-bokatra no arotsakitsika voalohany ao anaty kitapo aorinan'izay a mandalo ny mpanaty rakitra dia mandray ny rakitra araka ny fatatsika dia misy ny samap izay andraisana koa ny zay andoha na ny rakitra na ny didy amin'ny alalan'ny panier connecté ka dia rehefa mandalo amin'ny décontsika dia tenenitsika hoe vokatra ity na vokatra sy rakitra na vokatra aloha dia rakitra rehefa avy eo ka dia angatahana androsomelokotsika mba tsy ampitarazoka ny fanatazana sy ny fakana ny vokatra sy ny rakitra ataontsika ny ira 5:7. Toy izantsika amin'ny ira fanampiny fa 4:20. Ira fanampiny fa 4:20. Anao ni ere, anao ni aja, se vonena etra. Ipasana si ni fiainantsika, indre farisina. Ezao tontolo, ezao tena hita, efa netsangany anao. Ampatrao Jesosy
miankiny hoantratrana ampiany fitiavana ampiany finokoana raketiko aoa olalandava vareareakiana jinisina itampamonjena afa-tsy damina nanaikianao tsy manoterena itondrainao va hitananao mahery natsotra nao mba hitantana aizako mandesy mizotra ny lala marena sambatrao Jesosy sambatrao Jesosy miankiny hoantratrana ampiany fitiavana ampiany finokoana raketiko aoa olalandava vareareakiana nasehonawi lai faefana mandasiakoko ka nialamaina teo lai satana zay fahavaloko tsy misy marombaka kory zay eo an-tanana izany indrindra no ilazako vareareakiana ka Jesosy miankiny ramiery sambatra Jesosy miankiny hoantratrana ampiany fitiavana ampiany finokoana raketiko aoa olalandava vareareakiana tsangana isika manolotra ny rakitra anao re tompo soa zay rehetra nanana dia renamboalakoa taminao Jehova raisore o ana o fanady tsetraka raisore o ana o fanady tsetraka petraka isika zao dia tonga amin'ny fotoana manokana zay natao ho an'ny sampana vehivavy kristianina eto amin'ny tafo isika mangataka ny filohan'ny tafo sy ny filohan'ny sampana mba hiakatra ety dia faly miara-batsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo
ahafaly miarabany SVK natratra ty andro anio ity. Dia mahafinaritra no mijery anareo. Manao loko rehetra anareo manao loko marevaka ny vehivavy androany ho mariky ny fifaliana sy fankalazana an'Andriamanitra ny tamin'ny tahiny anay nandritra an'izay 7 taona izay. Dia misy honatsary kely alefanay aminareo dia makafiza tompoko. Tout le monde avec nous. Manaraka izany dia misy hira ho atolotra ho anareo. Tena hira fonay mihitsy izahay ary tany amin'ny fofeny fankatiavana sy fitiavana sy fankasitrahana nanaovanay izany hira izany. Dia eno tsara ny tohiny sy ilay hafatra fa ezahanay atao tsara mihitsy ilay hira dia ho hitanareo eo. Afaka mandrositsika
Net fe tompoko. Misaotra ny SVK. Bonjour, chères sœurs en Christ, chères jeunes mamans, chères jeunes filles. Au nom de la SVK, je prends la parole avec un message qui nous tient profondément à cœur. La branche des femmes de l'Église SVK n'est pas seulement un groupe que l'on reconnaît pour ses délicieux nems, ses sambos, ses ramanunak, ses ravtutsenaksu et toutes ces bonnes choses qui nous rassemblent autour d'une table. Même si, il faut l'avouer, on nous reconnaît facilement grâce à cela. Mais derrière ces plats préparés avec soin, il y a quelque chose de beaucoup plus profond. Il y a de l'amour, il y a du dévouement, il y a un cœur qui bat pour servir le Seigneur. La SVK est née d'un appel. Nos aînés ont répondu oui quand il fallait servir. Oui pour évangéliser, oui pour soutenir l'Église, oui pour accompagner les étudiants, oui pour aider ceux qui sont dans le besoin. Ce sont des femmes de foi, des femmes de prière, des femmes qui ont œuvré sans relâche, parfois dans l'ombre, mais toujours avec joie. Aujourd'hui, ces femmes sont toujours là, fidèles, présentes, engagées. Mais leur force diminue avec les années. Elles ont posé les fondations, elles ont semé, elles ont construit. Et une œuvre de Dieu ne s'arrête pas à une génération. Alors, nous nous tournons vers vous. Peut-être que certains d'entre vous pensent c'est un groupe de mamans, c'est un groupe de mamies, il y a un grand écart d'âge. Ce n'est pas pour moi, je suis trop jeune et je ne me sens pas à ma place. Ou au contraire, je suis déjà débordée. Mais servir Dieu ne commence pas quand tout est parfait. Servir Dieu commence quand on dit « Seigneur, me voici ». Ce n'est pas une question d'âge, ce n'est pas une question de génération, ce n'est pas une question de disponibilité parfaite. C'est une question de cœur, c'est une question de transmission. Notre objectif n'a jamais été une question d'âge, notre objectif c'est de servir. Servir sans distinction, servir sans barrière générationnelle, servir main dans la main. Ne nous arrêtons pas aux apparences. Ce n'est pas le groupe des mamans, c'est une famille spirituelle. Imaginez une branche où les jeunes et les aînés travaillent ensemble pour évangéliser, organiser, aider, prier. Imaginez une œuvre qui continue, non pas parce qu'elle doit survivre, mais parce qu'elle grandit. Nous avons besoin de votre dynamisme, de votre créativité, de votre énergie, de votre manière
de voir les choses. Aujourd'hui, nous vous demandons simplement que vous marchiez avec nous. Continuons ensemble, main dans la main, avec respect, avec amour, avec joie. Et si personne ne prend le relais, que deviendra cette œuvre? L'Église a besoin de femmes debout, des femmes unies, des femmes qui servent ensemble. L'avenir de cette œuvre est entre vos mains. Alors, osez, osez vous lever, osez vous engager et osez servir. Rejoignez-nous, apportez ce que vous êtes, apportez vos idées, apportez votre joie pour la gloire de Dieu. Que cette branche ne soit pas seulement l'héritage d'hier, mais la lumière d'aujourd'hui et l'espérance de demain. Et ensemble, appuyés sur Dieu, faisons briller sa lumière. Merci. Dia ho an'Andriamanitra ireny voninahitra manaraka izany a, mangataka fotoana kely vetivety izahay a, fa isa-taona farany iarahany amin'ny pasteur amin'ny vady androany ankalazana ny isa-taona. Tsy hoe farany amin'ny mampitandrina azy fa izy tandrina mandrakizay, dia mangataka ny filoha rehetra mifandimby tao amin'ny SVK hiakatra aty tompoko, dia miala tsiny a fa misy tsy afaka noho ny fahosahana, dia misy koa ny tsy eto an-toerana. Dia manasa anareo filoha mifandimby hiakatra aty aloha azafady tompoko. Ampifalena hatrany no iara-banantsika amin'ny anaran'ny tompo. Misolo taona ny birao sampana vehivavy kristianina ny fandimby nandritra ny 7 taona ny tenako a amin'izao andro lehibe sy manatantara ho an'ny SVK izao. Satria araka ny tenenin'ny filoha teo dia taonjao-biliko ity taona ity fa 7 taona nanompon'ny mpitandrina amin'ny asa fitoriana sy fiandrasana ara-panahy atsika rehetra. Ny sampana vehivavy kristianina dia nahazo tombony lehibe tokoa nanananao pasteur, nitaiza na mpianatra sy nampitombo anay ara-panahy. Misaotra an'Andriamanitra nanomezany anay SVK anareo mivady. Tamin'izany taona maro izay, naneo faharetana, fitiavana ary fanoloran-tena tanteraka ho an'Andriamanitra sy an'ny fiangonana ianareo. Tsy nitandro asasarana, nanabe sy nampiorina ny SVK ara-panahy, nampahery anay tamin'ny fotoan-tsarotra ary nitarika tamin'ny mpahendrena sy finoana. Raha mijery ny dian'ny SVK nandritra ny 7 taona dia hita mazava fa nisy fitomboana sy fandrosoana. Tsy tamin'ny isa ihany, teo ireo ray aman-dreny izay nanorina n'ity sampana ity, ao ny mbola eto ao no tsy salama koa noho ny antony samihafa ary ao nefa nandao atsika. Dia hita fa tena nitombo tokoa izany tamin'ny finoana, tamin'ny firaisan-kina ary tamin'ny fahamatorana ara-panahy. Izany rehetra izany dia vokatry ny fitarihana sy ny vavaka ary ny fanoloran-tena nareo mivady ho an'ny sampana vehivavy kristianina. Koa amin'izao taonjao-bily izao dia misaotra sy mankasitraka anareo izay birao rehetra ny fandimby. Misaotra tamin'ny fitiavana sy ny fitarihana ary ny ohatra velona naseho anareo, nampiorina, nampahery ary nampianatra anay hijoro amin'ny finoana. Andriamanitra ny mehery vaovao sy fahasalamana ho anareo hatrany ary hamaly fitianareo noho izay nahafafinareo teo amin'ny SVK.
ka ny teny atolotray anareo dia indraminay ao amin'ny Hebreo 7:10. Fa Andriamanitra tsy mba tsy marina nadiny ny asanareo sy ny fitiavana naseho anareo ho voninahitry ny anarany, ary ho azy rerany ny voninahitra. Dia mandray fitenenana misolo tenantsika fiangonana, misaotra ny SVK amin'ny fitariananay tamin'ity sataon'ity, satria nareo no nisafidy ny lohahevitra sy tariana amin'ny fiangonana ny hafatra rehetrarehetra, ary dia voaray tsara ny hafatra. Kristy, fahazavan'i Kristy mitoetra ao anatintsika ary velona ao anatintsika, ary dia anahaka ny Kristy isika ary miaina ny tenin'Andriamanitra. Ary ianareo dia mijoro vavolombelona ny amin'izany fahazavan'i Kristy izany any anatinareo, efa voalaza teo ny fanompoana isan-karazany izay tanterahanareo, ary tanterahanareo amin'ny fifaliana tokoa izany, ary dia mampirisika anareo hatrany anohy izany. Ary misaotra ihany koa ny amin'ny fahatserovana ny pasteur, mbola andray fitenenana eo moa izany izy rehefa eo, fa ny zavatra tena tiana mitodika aminareo indray amin'ity manaraka ity hoe tohizo izay efa tsara ny tanterahanareo, izay zavatra tsara anatinareo, fa ny fanirianay dia satria ianareo reny matetika ny tena mahatarika ny ao amin'ny ankohonana, mahatarika ny fiangonana ihany koa, ka dia araka ny teny teo hoe ny ten'Andriamanitra any anatintsika dia manantena anareo ho hita bebe koa any amin'ireny étude biblique, any amin'ireny fianarana ny ten'Andriamanitra reny manomboka izao, satria manjary tsy ilay fanaovana ny asa no voalohany, fa ny fahatanteran'ny ten'Andriamanitra fiainantsika ireny, ary dia mahitsy manantena izay fa ianareo no hitarika anay bebe koa anatin'ireny, ary dia ho hita amin'ny fiainan'ny fiangonana ny fitombontsika amin'izany fahazavan'i Kristy miaina ny anatintsika izany, ny tenin'ny Kristy hiainantsika, hiainan'ny fiangonana, ary tanterahana amin'ny alalan'ireny asa fanompoana izay ataonareo ireny sy ho ataon'ny fiangonana ihany koa. Dia voaray ny hafatra ho antsika tanora, ho an'ny vatombatony, aza misalasala miditra amin'ny SVK. Ohatrany mampalahelo be ilay hoe ty le farany. Mbola misy ihany, mbola misy volana maromaro iarantsika, na izany aza dia misaotra an'Andriamanitra ny amin'izay fotoana ny arahana rehetra izay ny fampitaizana. Tsy izay ihany ny taizanareo, fa nareo koa ny taizanay. Ary araka ny tenin'ny Hebreo izay niraminareo teo dia Andriamanitra tsy mba tsy marina nadino ny asa tsara koa izay nataonareo. Ary dia mitsodrano anareo zahay, tsy hoe satria akory andeha dia izay nitsofana rano, fa isan-taona dia mitsodrano anareo, ary mino fa mbola afaka hitsodrano anareo mandrakariva. Indraminay ny Hebreo 7:10 itsofanay rano anareo. Andriamanitra ny fiadanana izay nitondra ny Jesosy tompontsika mpiandrondro lehibe ala amin'ny maty, nitondra ny ranon'ny fanekena mandrakizay, izy eny hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra, anao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay akasitrahany eo masony amin'ny alalan'i Jesosy. Ho azy eny ny voninahitra mandrakizay, ary ho an'ny SVK Toulouse kosa ny faharetana, ny fitozona, ary indrindra ny fahatanterahana ho voninahitr'Andriamanitra, fa indrindra ho fitombona ho anareo. Dia mafisiko ilay teny teo hoe mamanasa ny tanora, fa tsisy hoe ny lehibe ihany akory ny vehivavy, fa ny tanora ny vantombantony na iza matsiaro tena vehivavy dia asaina tokoa anatevin-darana ny sampana vehivavy. Hoy ianareo efa be dehibe ry zareo, fa tsy be dehibe eo amin'ny tompo, satria tsika tsirairay avy misy lanjany eo amin'ny tompo, ary antsony anatevin-darana an'izany. Dia misaotra indrindra, izany ny faniriana hatratra ny ela indrindra ny sampana SVK. Dia ny anjarako moa dia ny mivavaka ho anareo, ka dia mangataka anareo indray hitsangana fa hivavaka ho anareo ny fiangonana. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay, Andriamanitra pahary,
ary andriamanitra mpamonjy anay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Derainay ianao, isaoranay ianao, ankalazainay ianao, satria izay ao aminao dia velominao, ary maneho zany fahavelomana izany amin'ny fiainana, amin'ny asa, ary indrindraindrindra amin'ny fitomboana. Misaotra anao no ity sampana ity, izay nahatratra 20 taona ny joroana, ary mitodika sady amin'ny 70 taona, izay taona taonjobily zany. Mangataka aminao zay, nitantana mandrakariva izao sampana zao, azahoany miorina tsara, azahoany mitombo, ary azahoany mivelatra ka hatratra hatramin'ity tanàna ny Tolosa sy ny manodidina azy ity, ny fakany rehetra dia ny asa tsara amin'izany. Dia tehirizo ny tsirairay avy ao amban'ny fahasoavanao, ary tehirizo ny sampana mba hitombo mandrakariva amin'ny famoazana tsara ka tonga ny voninahitra ho isandratra, ary izy ireo kosa hitombo amin'ny lafiny rehetra ho voninahitra ao Kristy. Dia matoky zay fa mahay manao mihoatra no izay nangatana amin'izany vavaka izany ianao, dia anao ny dera sy ny laza ny voninahitra ho azy ireo kosa ny fahatanterana ho tompo. Amin'ny ara-tsoan'i Kristy, amen. Misaotra indrindra afaka mipetraka nareo. Mbola iara-iombavaka isika. Misaotra anao zay ry Andriamanitra rainay eo, fa navorinao amin'ity tempolinao ty androany. Nandray ny afatra avy taminao Tompo, ary tena sarobidy zava-dehibe aminay izany. Indrindra ny fanidiranao an-tsehatra tamin'ny fiainanay Jesosy eo, nataonao tahaka ny Maria izay rehetra reto ka nonenanao Tompo ny fonay, ary ianao ilay mazava ny ao anatinay Tompo ka mba andehananay any amin'ny aizina any, hitondra ilay fahazavana dia ianao Jesosy Kristy Tompo izany. Mivavaka aminao izay Tompo malala o, na amin'ny asa fitoriana ny filazantsara manerana izao tontolo izao. Hitanao ny olonao Tompo izay nafo izao rehetra izao, mba hanambara sy hitory anao Kristy. Fenoa ny fananao masina izy ireny Tompo, ampaherezo, ary omeo azy ireo ny fahasahiana nambarany marina ka ny marina ihany no toriana dia ianao irery ihany izany Jesosy. Mivavaka aminao izay Tompo ho amin'ny vehivavy rehetra manerana izao tontolo izao. Vehivavy Tompo no nanaovanao anay, ary tsara no nanaovanao anay ka isaoranay anao. Omeo anay vehivavy manerana izao tontolo izao Tompo ny fahendrena, mba hanananay ny fahatahorana anao Jehova ao anatinay. Mivavaka aminao manokana izahay Tompo malala o, ho an'ny mpitandrina rehetra vehivavy manerana izao tontolo izao, ho an'ny vadiny mpitandrina rehetra manerana izao tontolo izao, izay manompo anao amin'ny miafina Jesosy o, ampaherezo izy ireny. Omeo azy ireny ny fifalianao mba hatanteraka ny fifaliany, ary omeo azy ireny Tompo ny fitiavanao Andriamanitra, mba hanana ny fitiavana anao ka hanaovana ny asa fanohanana ny vadiny izy ireo sy ny asa mahampitandrina amin'ny fitiavana anao Jesosy, ary ko usahi anambara ny marina na dia vehivavy aza, satria mitafy anao Kristy ao anaty. Mivavaka izahay Tompo ho an'ny vehivavy rehetra eto amin'ity fiangonana FPMA izay nametrahanao anay eto Toulouse ity, ho an'ny reny rehetra eto Toulouse Jesosy. Omeo anay Tompo malala o, omeo anay ny fitiavana mba hahatonga anay tena ho epistily velona eo amin'ny fiainanay isan'andro, ka ho vakiana eo amin'ny fiainanay isan'andro fa manana ilay mazava izahay, ka afaka mandeha amin'ny maizina rehetra izahay satria afaka mametraka ilay fahazavana eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny fiangonana, eo amin'ny fianakaviana, ary koa ao an-tokantrano. Mivavaka aminao izay ray malala o, ho an'ny nosinay Madagasikara, tsy miafina aminao Tompo ny zavatra izay niseho tany Madagasikara, ny rivo-doza izay nifofofo, ary tena lao ny tanàna ao amin'ny faritra Tamatavy sy any Mahajanga Tompo.
Andriamanitro, ianao ilay Andriamanitra izay mahary ny zavatra rehetra amin'ny tsy misy. Ianao ilay Andriamanitra izay mahay manangana ny amin'ny lao. Ianao ny talaonay Tompo. Hijery ny tanànanay, hijery ny tanindrazanay, hijery ny malagasy tahaka anay izay lio ray aminay Tompo. Ao izay tena namony ainy, ao izay mbola mpitsabonana amin'ny hôpitaly, ao izay namoy fananana, ao izay tsy manan-kohanina, tsy manan-kitafy, tsy manan-kialofana Andriamanitro. Ianao ilay Andriamanitra izay reny kamboty, ianao izay tena onena ny mahantra sy ny malahelo. Ianao ny antoranay Tompo, mba hametraka ao anatinay izay fony malagasy, izay mitonona ho kristianina, mba tena hanana fo tahaka anao Jesosy, fo onena, fo miantra, ary tena ny tsinainay ananaty mihitsy Jesosy no marary mahita ny manjo ny firenenay. Ka anao izay araka izay azonay atao izay, noho ny fitiavanay anao Jesosy, ary noho ny fitiavanay ihany koa ny malagasy mpiray tanindrazana aminay. Vavaka aminao izay Tompo, ho amin'ity firenena izay mandray anay ity. Omeo anay ny faharisinana, omeo anay ny zotompo, omeo anay kristianina eto Frantsa, ny fahasahiana mitory ianao ilay mazava, satria mbola miaina amin'ny maizina Tompo ity firenena ity. Ka izay napetraka ao eto Tompo, fa indrindra izay malagasy ety, mba omeo anay Tompo ny faherezana avy amin'ny fanahinao masina, ahafahanay mijoro vavolombelonao Kristy. Vavaka manokana koa izay Tompo, any mpanomponao iantsa, izay nanavao ny fanolorany tenany teo anatrehanao androany. Jesosy io, tafio azy sy ny ankonany fanetreny tena avy aminao, ka izy ena Tompo, fa ianao kosa isandratra eo amin'ny fiainany, ary ny voninahitra ao Jesosy no amirapiratra eo amin'ny tavany mandrakariva. Tompo malala tsara indrindra o, ankininay fenao am-pelatananao ny asa ny fiangonana, ankina amin'ny Jehovah ny lalanao izy ianao Tompo, ary apetraka am-pelatananao ny asanay rehetra mba ho lavorary. Tononay aminao Tompo ny kazi 40, hitanao Tompo ny etaitam-pony vahoakanao, te hanome ny voninahitra ny anaranao, ary te hisaotranao eram-po eran-tsaina amin'ny fonay manontolo. Nanomezanao anay ny mpitandriny Elize Andre miandra mivady, izay namoky ny teninao anay, nampianatra anay, ary zany hery ny teninao izay nitoriany zany Tompo dia nanova ny fiainanay tsirairay avy reto. Ampio izay Tompo, mba haneo zany amin'ny hendrika hita maso, fa indrindra koa anoana azy mivady ambavaka. Mahatsiaro ny pastera nomena izay Tompo, izay mianatra azy eto amin'ity fiangonana ity. Efa nomenao azy Tompo ny fahazavan-tsaina, ny fahalalana. Tovoziny ao aminao ane Tompo ny fahendrena, ary indrindra ho avozinao isanandro any ny fanolorany tena ny Tompo, mba haizany manompo anao amin'ny fanetrentena sy amin'ny fitiavana. Tompo malala o, betsaka ny zavatra tena tianay ho angatana aminao, ary na dia tsy mangataka azy izay Tompo dia fantatray fa hainao Andriamanitra izay rainay tsara indrindra, izay tokony ho anay, ho an'ny isam-batan'olona, ho an'ny ankohonana, ho an'ny fianakaviana, ho an'ny fiangonana manontolo. Fantatray ray malala o, fa omenao anay malalaka izany, satria na dia Jesosy Kristy zanako lahy tokana aza, nomenao maimaim-pona, tsy omenao koa ve izay rehetra sahazany tsirairay avy. Misaotra Tompo ny amin'ny valim-bavaka, ary misaotra ny amin'ny fitiavanao sy andrakofanao ny fahasoavanao ny amin'ity fiangonana ity. Amin'ny anaran'ny tsoanao Jesosy Kristy ilay Tompo sy mpamonjy anay, izay nanavitra anay teo amin'ny hazo fijaliana, no ahafahanay manandratra izany vavaka izany. Amen. Dia misaotra an'Andriamanitra isika natateraka izao fotoana izao, ary misaotra antsika rehetra koa nanana faharetana araka ny lazaina teo, dia telo sosona ny asantsika anio, ka dia zany no somary nalava ny fotoana. Misy zavatra roa izay tiana mafisina. Ny voalohany dia fanitsiana. Amin'ny alahady ho avy zao fahavalo ny volana Marsa, no nataterahana ny fifadikanana sy ny fivavahana manokana izay atao indrindra angatahana ho an'ny ananan'ny FPMA, mpitandrina matianina amin'ny tafo rehetra izay misy. Hatreto dia mbola 900 ihany ny tafo manana mpitandrina matianina amin'ireo 700 mahery
izay misy. Mila vavaka zany ary mila ny finiavana avy amintsika. Raha ny tenin'Andriamanitra ny jerena dia izao no lazain'ny tompo a ka tsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Zay ianao vao karakarain'ny tompo no hoaninao sy ny sotroinao ary no tafianao. Indraindray tsika afamadikitsika ka ny hoanintsika sy ny tafitsika sy ny sotroitsika zany no mamaky atsika aloha dia avy eo vao karakaraintsika na jerentsika ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy mampandroso ny fiangonana zany ary tsy mampandroso ny asan'Andriamanitra zany. Ho an'izay namonjy ny fiaonana omaly dia nambara fa tsy manana mission vaovao ho an'ny fiangonana akory ny tompo, fa ny mission an'Andriamanitra no tanterahan'ny fiangonana. Ka raha te hiasa Andriamanitra nefa tsy mihetsitsika dia zavapoana ny zavatra rehetra. Ka dia entanitsika ho amin'izany fifadikanana sy vavaka zany amin'ny heriny anio arinan'ny fitaom-pivavahana fa zava-dehibe eo amin'ny fiainan'ny fiangonana zany mba hamoan'Andriamanitra varavarana ho amin'ny fiainantsika ary tsy ho amin'izay ihany fa ho an'ny asa rehetra zay tanterahan'ny fiangonana. Ny farany araka ny nambara tamintsika dia tanterahana amin'ny 7 sy 7 ny volana marsa zao ny Zaikabe atsimo zany hoe Zaikabe Grand Sud moa ny lazana azy. Araka ny voalaza tamintsika dia raha feno 50 sika dia mandeha kara. Mbola tsy feno fa mbola lavitra an'izay. Kanefa fantatra ihany fa tsika gasy miandry dernier moment foana vao misoratra. Raha pitso ny farafisoratana anarana dia manetsiketsika atsika rehetra. Ary mirary mba tsy ahita tory zay mbola mieritreritra amin'izany amin'ity alina ity mba azahoantsika maka fanapaha-kevitra fa zava-dehibe ny fiaonana amin'ny anaran'ny tompo. Voalaza fa ny sarandasy zay 105 € dia azo aloha intelo. Kanefa raha tena sahirana tsika dia aza misalasala manatona ny birao, azahoana mandamina ny azahoantsika mandoa izany sarandasy zany raha hita fa mavesatra indrindraindrindra fa raha maro sika ny ao amin'ny tokantrano ray ny mandeha. Azo everiny zany, azo dinihiny zany, azo fanamboarana zany, azo misalasala tompoko. Ka dia maniry mba hahita tory tsara daholo tsika androany alina fa alohan'izay kosa aka fanapaha-kevitra tsara sady mazava. Ka dia amin'ny 28-29 ny fotoanantsika amin'ny Zaikabe Grand Sud maniry indrindraindrindra antsika rehetra mba hiaraka ao anatin'izany satria gratuit ny kara raha feno 50 isika. Dia mamarana ny fotoana isika izao ataontsika mpitsanganana ny hira zay efa voalahatra mialohan'ny afatra sy ny tsodrano. Tsangana isika manao ny hira 777 ny andinin'ny fahaefatra. Mitsangana rezeo nakame azava volena eteneno konome mosaka zao no afatra sy fampaherezana avy amin'ny tompo atsika. Aza matahotra ianao fa momba anao ary aza mierikerika foana fizano Andriamanitra ao mampahery anao aho sady mamonjy anao eny ny tantana anao amin'ny tanana kavanany fahamarinako ao. Atateraka izany raisy ny tsodrano tononona amin'ny anaran'ny tompontsika. Hitay anareo ny tompoka hiaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo ny tompoka hiantra anareo, anandratra ny tavany aminareo ny tompo ka hanome anareo fiadanana. Amen. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manompony tompo amin'ny fifaliana. Mipetraka isika.
amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Mangataka ny diakona mba akaty zany akasary miaraka isika amin'izao nandraisa tanana any antsa izao.